Zavatra dimy tsy hain'ny devoly atao. Matetika isika dia miresaka zavatra be dia be izay hain'ny devoly atao foana. Fa anio isika hijery zavatra dimy izay tsy hainy atao. Voalohany, tsy mahay mamaky ny ao an-tsainao izy. Mandre ny teninao izy, eny, mandinika, maminavina izy. Tsy fantany ny ao an-tsainao. Etsy andaniny, afaka manome hevitra anao izy, afaka mi-influencer anao izy, mitaona anao amin'izay zavatra ataonao sy lazainao. Hoy ny Ohabolana toko fahavalo ambin'ny folo ny andininy faha-21, Ny mahafaty sy ny mahavelona dia samy hain'ny lela, koa izay manarana azy dia hahita ny vokany. Noho izany, tandremo izay ambaranao. Aiza manaiky ny laingan'ny devoly. Ny faharoa, matahotra anao izy. Eny, manafika anao izy, satria fantany ny hery ao anatinao amin'ny maha zanak'Andriamanitra anao. Ka hanohatra azy ianao ary hanidy ny varavarana. Ny Jakoba toko fahefatra andininy fahafito, Koa maneke an'Andriamanitra ianareo ary manohera ny devoly, dia handositra anareo izy. Ny fahatelo, ny fiadiany tsara indrindra dia ny tahotra. Tsy avy amin'Andriamanitra ny tahotra tompoko. Timoty faharoa toko voalohany andininy fahafito, Fa tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa isika, fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahononan-tena. Mampiasa ny tahotra izy mba hampalemy anao, mba hahatonga anao tsy ho tonga any amin'izay namoronan'Andriamanitra anao. Fahefatra, tia ny devoly ho matimaty ianao. Ny Apokalypsy toko fahatelo andininy faha-15 sy ny faha-16, Fantatro ny asanao fa tsy mangatsiaka na mafana ianao. Aleo ho mangatsiaka na mafana ianao, fa satria matimaty ianao fa tsy mafana na mangatsiaka dia alohan'ny vavako ianao. Mila mirehatra ho an'i Jesosy izany za sy ianao, tandremo ny matimaty. Ny fahadimy, hainy ny manafina ny tenany. Ary tsy mahagaga izany fa Satana aza mahay manova ny endriny tahaka ny anjeliny mazava. Tsy voatery avy amin'Andriamanitra izany izay mazava sy mamirapiratra. Aoka ho mailo ianao, mitaky fahaiza-manavaka izany, na discernement. Ka tsarovy aza, tsy mahay mamaky ny ao an-tsainao ny devoly. Matahotra anao izy. Fahatelo, ny tahotra no fiadiany. Fahefatra, tiany ho matimaty ianao. Ary fahadimy, hainy manafina ny tenany. Soraty ary ao amin'ny commentaire hoe laviko ny laingan'ny devoly. Ary zarao amin'izay namanao tianao hosokafan'Andriamanitra ny masony. Aiza adino mi-abonner ny pejintsika, tahina mihoatra tompoko.